Zay ra dadafara fa efa voatonako daholo ny ranonareo de mba omeo moto amizay fa rahariva averiko e. Efa feno lahy daholo ny siny be eo zany. Efa feno tsara anie e, ndana jerevy raha tsy matoky nareo. Sasao ary le vilia anay ao sisa de omeko moto alah avy eo. Fa na misy simba na kika kely ara de manolo a, ataoko manolo maman'ny lisany. Nareo ve tsy matoky anah? Taiza mbola nanimba zavatra izany? Io fa to de vitaiko rapide be le vilia de merci an! Mila miverina eo lah amin'ny efatra sasany a! Fa mbola esako anaovako taxi moto iny amin'ny dimy. Raikitra izany e! Tsy taitra nareo fa tonga alohan'izany ary ah. Solomason'iza sy akanjon'iza sy kiraron'iza indray itony anaovanao itony ry Manoa? Tsy taitra anao ry mama fa nabandy akama ninjam ireo ah. Misy rendez-vous kely ho alehako. Fa ianao izany tsy mety raha tsy mindrana zavatr'olona foana. Tsy ampy anao angaha ireny zavatra vidiako anao ireny? Fa maninona raha mba mionona amin'ny zavatra ananana e? Ianao ve tsy menatra zavatr'olona ny zesitiavanao tena kely saina. Aferako izany ry mama fa tsy anareo ah. Nareo nefa tsy maharaka intsony. Andao ary fa ianao ihany hizaka ny vokany. Zay ary fa hiala aloha ny kôfy e! Dia mamehy 5000 any aloha ry mama mba hataoko lasantsy e! Manana 5000 omena anao aho, tsy aleoko hividianana laoka ato an-trano, ndany ianao mandeha any. Izay hifanarahanareo sy dadafaranareo indray amin'io moto an'io an! Fa tsy hoe ho tonga aty aminà eo indray izy, hiantsoantso anao aty. Izay hifanarahanareo any. Be sermona tsy. Aloha hiala fa tsy. Andriamanitra ô, Ianao hiaro an'iny zanaka iny amin'izay lalana alehany. Mamindrà fo aminy Andriamanitra ô, fa tsy hitako izay hanaovana anazy. Manampy anah fitezana an'iny, arovy izy. Amen. Kaiza kaiza lesy ry Rabô. Désolé lesy fa taray kely za tamin'ireo pro. Radadafara koa mbola niferinaina be vao nanome an'le moto. Heureusement lesy elah tonga plus tôt. Kaiza kaiza lesy Ben a. Ty ahoana sy ahoana Ramano manao pro amla ohatran manao kitoto sa ve la bandy tena tsy mivaky loha zao zao tsy maintsy naka avance kely aloha za koa mantsy kofa be atidoha. Ty ahoana ty ahoana. Ty ahoana. Taiza foana lah. Lavitra fa teo foana. Mety kosa ity lunette nlah ty a. Taiza ndray zao iny? Calme ialahy fa ny bandy tonga dia miketsika fa tsy hoe mivoretaka be fotsiny a. Dia ahoana sy ahoana aloha zany ny pro antsika mitsam fa sao dia taraiky be eto. Any Analakely any aloha zany sa aiza? Calme ialahy, miova ny pro. Miova etsy Ampefy teto tsika, eny amin'ny lycée. Fa misy inona any? Misy tsain kely izay mipetraka eny akaikikaikinay eny. Mianatra ao amin'ny lycée dia tiako tsinjina kely. Izay no ninjamako an'ireto quatre ireto. Mila zaka iny androany. Tsisy atahorana izany. Zao ve letsy ny poison lahy dia iza amin'izao no tsy ho tara. Ry ndao amin'izay ary enga e. Reny, reny fa mirava ny mpianatra. Iza amin'ireny le an'lah? Ty manja kely ty. Calme lah fa tsy maintsy mandalo eto ny lalana io. Dia ahoana akia ry chérie? Zaho variana be manara-maso an-njy. Sao dia aterina kely aloha njy e! Manahoana ary sao dia lazainao fa miavona aho e! Faharoa manarakaraka an'izay an, tsy chérie anao velively aho an, sady tsy ho izany mihitsy. Fahatelo an, mahita lalana aho an, sady tsy mila aterina. Fa maninona kosa ary an dia ataonao an'izany e! Za nge hoe efa ela nanara-maso an-njy e! Fa androany aho vao tena mba sahy hoe niresaka tamin-njy. Fantatro tsara ange ianao io sao dia heverinao fa tsy fantatro ary ianao. Iza ary aho? Voalohany aloha an, raha Dezy mpivarotra composé ny dadafaranareo dia ianao an mpikarama matsaka ao amin'zareo. Dia hitanao io moto hoentinao io? Io moto io an fanaovan'i Radezy taxi moto. Ary efa nitondra anay ary io. Fa sûr mihitsy aho nindraminao tany aminazy io. Fa tsy anao. Sady na izany na tsy izany ary aloha za tsy genre an'le hoe vehivavy zakana moto na fiara. Fa mety any amin'ny olona hafa angamba ny azonao amin'izany. Ahoana koa ary zany le? Aleo aloha tohizako fa mbola tsy tapitra e! Mba fantatrao moa hoe Madame Intsoa mamanareo ny kapera mivavaka aminay e! Ary efa mitondra am-bavaka anao foana izy amin'io enao be zesta sy maty kambo io ary mindrana zavatr'olona io, anaovana rendrarendra. Mba miovà fa aza dia variana mirendrarendra e! Tiavo sy hajao ny ray aman-dreny nomen'Andriamanitra anao fa aza mba mihambo ho zanak'olon-kafa izany. Ndao hiala lesy fa tena manao haine be zany resaka zany e! Efa tsatsa aloha ialahy fa aza badiana be eo, tonga de velomy moto de ndao hiala. Le ty e, tena afa-baraka lesy, ndao hiala eto rapidapida fa tsy. Tena mifona ry mama. Tena tsy nanaraka ny teninareo aho e. Dia izao sisa no nahazo anah. Tapaka ny tongotro. Iza intsony no tia anah? Aiza intsony ny alehako? Very aho. Aiza matahotra. Tsisy tsy tia anao zany, za mbola tia anao ary Jesosy mbola vonona handray anao. Dia tena mbola afaka mandray anah ve Jesosy ry mama? Eny anaka, matoa ianao mbola velona, mbola teo amin'ny vavaka. Ary ny tenin'Andriamanitra manao hoe tsy avy antsomany iso amin'ny mpanota hibebaka. Mama, tena vao afaka mitsangana eto dia hiaraka hivavaka amin'i mama amin'izay. Tena faly aho anaka, tsy ny loza nanjo anao nahafaly anah fa ianao hiaraka hivavaka anah amin'izay. Faly aho Jesosy a, valy ny vavako. Amen. Etsy io fingo izany zanako izany. Manahoana? Tonga soa aty am-piangonana ihany ianao an! Tonga soa e! Tena voa akia izay vao nitady an'i Jesosy aho. Tena mifona amin-dry aho tamin'ireny teny tsy voahevitra nataoko an-dry ireny. Tena taorianan'iny nge nahatonga natsatsa ny ohatr'izao e! Tsy maninona izany e! Aleo ny lasa homba ny lasa. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe, Raha misy olona ao amin'i Kristy, dia olom-baovao izy. Efa lasa ny zavatra taloha. Ianao tonga ato amin'i Jesosy izao no tena fifaliana be any an-danitra sady fifaliana be ho anay koa. Mpinamana amin'izay izany tsika an! Tena misaotra betsaka. Tena tsy nampoiziko hoe tsara be ohatr'izao ny fandraisana anah aty. Tena hafa mihitsy. Izany ny ao amin'i Jesosy e! Fifaliana lalandava. Andao ary hiditra haka place e!